Andrei ni vaini avetrany isika amin'izao atoandro izao ny vaintsika dia andrea matora bona olo jona paitoekarena ary pamakafaka indrindra indrindra sy mpandinika akaiky ny resaka toekarena manana traikefa manokana amin'izay miarabanao rabona raha olo jona tonga soa eto fandarana okazava miarabanao ihany koa tratra ny taona vaovao a enina ambin'ny folo sy roa arivo fa elaela izay a izay indray anao vao tonga teto tompoko miarabanao namana mamy Patrika misaotra anao nandray anay androany marina tokoa fa elaely tsika tsy fampiona ka dia miarabany koa ny mpieno ny radio eto amin'izao fotoana izao zay fantatra fa lina tokoa hiandry ny famelabelarana zay androany somary teknika moa no zavatra olazainy eto ny zavatra misy ibahana tanteraka tsika andeha matoa rabona olo jaona momba ny resaka toekarena eto Madagasikara iraha malala ny toekarena eto Madagasikara fa mitotongana dia mitotongana ary mitsangana avokoa mpandraraha kehitriny a satria miteraka zavatra maro samihafa tsy tafita araka ny tokony ho izy intsony ny resaka fanjarana eto Madagasikara indrindraindrindra ny ara-toekarena fanontaniana petraka vaovao mahoraka ary goavana ny zavatra nisy voaingana ary mbola tsy lefy mandrakitiany androany mampitsangam-bolo ny paitoekarena mampitsangam-bolo ny mpandraraha mampitsangam-bolo ny vahoaka malagasy a zay tena verhevitra tokoa hoe inona marina ny tena tiana atao eto amin'ity Madagasikara ity dia tsy inona izany fa ny fifampirarahiana tamin'ny nosy morisy zay misy an'le hoe fifampirahiana zay nalehan'ny filoham-pirenena etsy an-dany moa dia efa fantatra fa hoe vitasoni ny fiaraha-miasa amin'ny morisy inona marina satria betsaka hita amin'ny hainao manjery fa betsaka no mivoy hoe anisan'ny fivarotana tanindrazana anisan'ny atao hoe fanapotehana an'y Madagasikara fiakinandoha amin'ny vahiny a mba hanjakan'ny vahiny bebe kokoa amin'ny tombontsoa ara-toekarena indrindraindrindra eto amin'ity Madagasikara ity ho anao paitoekarena mpamakafaka ara-toekarena tompoko a ahoana ny fijerinao a any hoe fiaraha-miasa amin'ny Madagasikara sy morisy io tompoko io zany rehefa atao ny fandiniana dia tsara alaina ambony alaina ambany dikan'izay dia zao ataotsy hoe teny mahitsy navoakanao teo ny hoe lasa ny vahiny manjary ny vahiny manjaka manjary ohatrany sanatria ny andray ataoko hoe sanatria miteraka ve fivarotana tanindrazana reny tranga ireny reny fampiraraha reny eto a dia somary ataoko amin'ny fanazavana mivelatra le izy satria raha tsy mazava voalohany aloha le fampirarana tsy afaky nitsarytsika faharoa raha tsy ataontsika hoe mipetraka tsara mihitsy hoe ohatraniza izany atao hoe makaiza zany ataoko hoe makany fivarotana tanindrazana zany tsy afaky ny tonga de itenytsika hoe zay le izy na tsy zay zany tiako apetraka aloha dikan'izay de zao dikan'izay de zao a rehefa misy ny fampirarana dia ny rehetra ny paitoekarena indrindrindra de mahafantatra fa ilaina ny misokatra Madagasikara ilaina ny fampirarana amin'ny any velany fa tsy afaka mijanona irery Madagasikara izay ko fa natotoloana raha teo maninona no ilaina ny fampirarana any velany dia ilaina zany ny sitomana ny mpandraraha mba ametraka sy ampiasa voleto ataontsika hoe tsytsy hoe mampianatra bazika na ara-toekarena fa tsara fotsiny hoe apetrapetraka aloha le izy ilaina ny fampirosiana ny mpandraraha malagasy mba anentana ny toekareny malagasy zay rehetrarehetra zany mahatonga ny fampandrosoana mahatonga ny atao hoe fampandrosoana dia famoronana asa famoronana ny orinasa mampiroborobo ny isatokantrano dikan'izay de zao raha ohatra kosa ka misy ny fampirarana ka misokatra ny firenena anankiray ary misokatra tsy misy arifanina zany hoe misy lalàna mifehy ny fametrahana ny fampirarana zany mba hiaro ny tombontsoa sy fiandranam-pirenena malagasy dia karazany ohatrany hoe atao varoboba ve le firenena ny zavatra misy de zao atreto aloha ny zavatra raha ny fahalalana satria tsy dia misy malala loha mantsy vatsy le lazaintsika hoe fampirarana de hoe ametraka ny zany atao hoe zone économique spéciale zany ny fanjakana malagasy voalohany aloha
rehefa somary ny salasala angamba ny tamin'ny voalohany dia tonga zany ny fotoana amin'izao fotoana izao hoe tena ivonina indray ny fanjakana metraka an'izany. Ny zavatra tokony ho fantatra nefa ny dia hoe inona marina zany zone ekonomika spesialy zany satria mbola betsaka tsy mamala an'izany tsy mahafantatra an'izany ka hoezahako hazavaina eto, izay mahatonga amin'ny teny hoe somary teknika efa nazavako androany ny ady ataoko mba ho azony rehetra ary. Ny atao hoe zone ekonomika spesialy tompoko raha mihaino tsara dia avadika amin'ny teny gasy dia hoe faritra fanodinana sy fanondranana entana. Zay zany ny atao izy amin'ny teny gasy. Nikan'izay misy faritra voafetra anankiray zay tokana eto amin'ny firenena, matetika izy io ve amoron-dranomasina, zay ahafahana mametraka tetikasa goavana. Goavana zany hoe tena tetikasa mafonja. Raha ohatra raisina amina sary zany le izy de hoe ataontsika hoe mametraka tanàna vaovao anankiray any aoriana amin'ny tetikasa io. Nikan'izay zany de hoe raisika tsara zany de hoe ametraka zone ekonomika spesiala ny Maurice any amin'ny faritra Toliananarivo, dia ampiasa ny port ny Eloalo, ampiasa ny faritra manodidina ny Eloalo mba ametrana zany faritra fanodonana sy fanondranana entana zany. Ao anatin'io faritra io zany a dia hosotominao daholo ny sehatra ara-toekarena rehetrarehetra, samihafa ny zone franche industrielle sy ny zone ekonomika spesiale. Zone franche industrielle dia sotomina ny mpandrara ametraka tetikasa ara industrie ary tsy voafery anatina tsy voatery ao anatina faritra ray ilay izy fa mety miparitaka mba ametraka industrie anankiray zay afakaba tsirairay tsoroa eny na eny tsefatsefany eny. Dia matetika moa io teto Madagasikara indrindra koa tany Maurice tamin'ny taona sivy folo sy sivinjato sy arivo nametrana an'izy io a dia saika eo amin'ny fanonerana lamba le izy a textile. Eo zany zao a no mahasamihafa azy satria le zone ekonomika spesiale dia misintona ny sehatrasa rehetrarehetra ara-toekarena, na ny fampiasam-bola io zany hoe isy banky ipetraka ao, banky afakambana banque offshore ny filaza azy, isy hôtely ipetraka ao, isy centre commercial ipetraka ao, isy usine maro ao anatin'ny sehatra maro ipetraka ao anatin'ny faritra io a, zany hoe mety agribusiness io, zany hoe momba ny agriculture fanondronana zany, mety momba ny textile io, mety momba ny elektronika io, mety momba ny ataontsika hoe fanondronana vokatra io a mba ahodina malasa vokatra vita. Mety koa rehefa mitatra dia manjary misy trano ao, misy building ao, misy tranonenana ao, misy hôpitaly ao a, misy fampianarana ao, dia ny afarany ho lasa tanàna vaovao. Fa ao anatin'io zany dia aona ny fanentanana ny mpandrara na avy any ivelany io na avy eto an-toerana, dia misy feno ty iraisam-pirenena io, zany hoe afakamba le izy, tsy mandoa aba, tsy mandoa etra, tsy mandoa abatseranana, tsy mandoa nininina, fa dia sotomina le mpandrara ametra vola ao, ampiasa vola ao a mba amoronana asa, mba hiteraka fampandrosoana ataontsika hoe fampandrosoana mba isy endrika vaovao le toekarena malagasy, le toekarena mihitsy zany. Zay mba samihafa azy amin'ny zone franche industrielle. Ka eo tsika zany a dia iverenao kely hoe mety an-tany fantanitsika rehefa avy hoe ahoana ara ny fidiram-bola fanjakana amin'io. Ho azavaiko zay rehefa ampotoana mamety azy fa ny androany aloha de hoe raha izay ara ny fifanarahana tany Maurice niaraka tamin'ny fanjakana maurisianina hoe ametraka ny faritra afakaba fanodinana vokatra io any Toliananarivo ao anatin'ny 50 sy 70 kilometatra kare, zany hoe ngezy zany raha isy hoe toradro zany a mety ho 50 metatra na anina kilometatra le izy a, zany hoe lehibe lavitra no Antananarivo zany le faritra lavitra mihitsy ary mety atsasaky Maurice ary. Nikan'izay dia ao anatin'io faritra io zany dia ametraka an'io fanaraka amin'ny malagasy maurisianina hoe ametraka faritra afakaba maurisianina eto Madagasikara Maurice. Eto dia apetraka tsara mihitsy mazava, faritra afakaba maurisianina ve io fa faritra afakaba malagasy zay isitomana mpandrara maurisianina? Samihafa de samihafa zay ary tena ngeza, ary ngeza be zay fa basa tsy kotia atao mazava mihitsy satria tena atsimisy avaratra ny dikan'izay ataontsika hoe famaritan'izay. Ny atao hoe faritra afakaba maurisianina
dia amenan morisianna ny tany 5.7 kilometatra kare hoetiny anaovana an'le sehatra raha teo karena izy zany ny mandidy sy manapaka ao anatin'ny faritra 5.7 kilometatra kare io iny ny atao mandidy sy manapaka ny mandidy sy manapaka dia izy ry zareo governemanta morisianna no mametraka ny lalàna mametraka ny fenitra rehetrarehetra no miantso ny mpandraraha vahiny hiditra ao anatin'le faritra mandalo any amin'ny daholy ary mampiasa ny fotodrafitrasa rehetrarehetra ary manimanjary zany hoe manao fanajariana ny fotodrafitrasa ao anatin'io faritra io zany hoe maorisy zany le toerana fa tsy madagasikara fa tsy madagasikara ary ny rehetrarehetra zay tombontsoa ho azy ao anatin'io satria misy tombontsoa zany io a voalohany io tombontsoa de hoe ao anatin'io zany a dia rehefa misitona mpandraraha dia misy ataontsika hoe faritra ke aloha lotissement parcelle zany a amena an'le usine amena an'le banky a amidy io na mpanofaina io na location na vente dika zay zany a de ny tombontsoa avy azy am'izay location na vente zay mialatsiny amin'ny tevany na varotra na ampanofaina de any maorisy fa tsy any malagasy raha izy mametraka ny lalànao zany fa tsy misy arifanina amin'ny malagasy nametraka ny lalàna momba nzany atao zone économique spéciale zany dia afaka miteny izy hoe zahay morisianna ihany ny afa no ampiasaina eo ary ny mpandraraha rehetrarehetra zay miditra ao de tsy maintsy mampiasa morisianna ohatra aiza zany ny malagasy amin'izany ohatra zany a etsanatoko izy afaka miteny hoe ampandraraha morisianna daholony eo a fa sarotrarotra ny idiran'ny malagasy eo Tonga de mivantana amin'ny fanontaniana andray matory aboana olo jaune mampamakafakara toekarena sy pay toekarena anao inona tompoko mahatonga an'izany fa mampitsangam-bolo any zany hoe ngeza le velaratany tena ngeza inona tompoko mahatonga amin'ny fanja raha aminao zany inona mahatonga amin'ny fanjakana malagasy a tonga tamin'izay fifanarahana amin'ny lalina be ny fanontaninao fanjakana morisianna zay tompoko lalina be ny fanontaninao satria raha raisina fotsiny amin'izao zany hoe manao constat zany tsika manao jerijery mahitsy jery am'izao fotoana zao de hoe tapa-kevitra ny fanjakana fa ametraka ny zany atao hoe zone économique spéciale zany eto Madagasikara niomana tamin'izany izy de tapa-kevitra izy ankehitriny izy io a dia tsy afaky ny amaly aloha voalohany hoe inona ny tena natongo inona ny anton'le izy raha zay nyfantaninana hoe ahoana fipetraka io satria na le fomba le fanarana raha mbola tsy nivoaka ndrehako fotsiny tamin'ny anao manjery de hoe asiana commission mixte ifanaraka momba an'io zone économique spéciale io dikan'izay de hoe misy teknisianna avy any maorisy sy teknisianna malagasy andinika ny fametrahana an'io de atsarasika zany hoe amin'ny fomba tsotra hoe ijery ny tombontsoa ny an-daniny sy ny ankilany mety ho zay